Manamafy hatrany ny fisorohana ny valanaretina peste ny foibe-patry ny fahasalamam-bahoaka Atsimo andrefana ka ireo mpiasa ny commune ambonivohitry Toliara indray no nitondrana fanentanana sy fampahafantarana mahakasika ny aretina. Ny antony zao hetrika natao ato amin'ny commune zao moa dia fanentanana fampahafantarana ny vahoaka eto Toliara indrindra ny any fokotany eto Toliara ny mikasika ny peste inona no tokony hataon'olona ny mba tsy hidiran'ny peste eto a Toliara dia nanentana mikasika an'izay peste zay zahay nanazavazava inona ny afisehon'ny peste io inona no mahatonga azy amin'izay zany ny olo mba fa afaky miaro mialoha ary indrindra zany mba iarovana tsy hidiran'ny peste eto Toliara. Mitona ny rehetra hitandro mandrakariva ny fahadiovany ny avy amin'ny fiadidiana ny tanàna. Ny fanentanana ataony anivon'ny commune ambonivohitra Toliara indray koa dia ny fitandrona ny fahadiovana satria amin'ny loto no fomba malaky ifindrany io aretina peste pulmonaire io. Dia ny manaraka moa zany dia manentana ny olona tsirairay avy izahay mba samby hanadio ny faritra misy azy hisasa tanana alohan'ny sakafo indrindra fa ny mpivarotra hani-masaka mba hanarona an'ireny entam-barotra izay amidiny eran'ny lalana ireny. Mbola tsy misy trangana peste ny eto Toliara ka iangaviana ny rehetra anatona tombom-pahasalamana raha vao misy tranga mampiahiahy. Ramatoa kely miteny Michela sy Rasivindravalo sy Andriakasina no voafidy ho mpisolovavany ankizy eto amin'ny faritra Tsimandrefana. 20 no ankizy nandray anjara izay nizara vao meravalo ka ny 40 amin'ireo dia nirotsaka ho fidiana 8 vavy 8 lahy ka ny 20 nanome fitokisana any Rasivindravalo sy Andriakasina Osivaldi 17 taona mpianatsy ny Memorial School ary ny 20 kosa no nifidy any miteny Michela 17 taona mpianatsy ny collège Rabezily. Vonina zany zahay hanarony zony ankizy misaotra anareo ny fidanay ka toy zahay roa henanikio hiaro anareo tsika samby ankizy toy lahy zahay hiaro anareo ka misaotra anareo ny fidanay androany. Zahay zany vonina hitondra ny hetanareo zahay solombavanareo tsika samby ankizy ary misaotra ny ministeran'ny fody. Zay zany vonina ankizy dia misaotra anareo ankizy nifidy anay misaotra ny Toliara. Ny ministeran'ny mponina no tomponantoka amin'izao fifidianana izao. Matra ny fiarahamiasa eo amin'ny PNUD sy ny trano arzo eto Toliara. Mitolorana moto 125 sy solosaina miampy imprimante ray ity miaro ny zon'olombelona ity tetsa mifoibeny tsy menatsy avy amin'ny projet RED izay miaramiasa amin'ny ministeran'ny fitsarana. PNUD moa zany na ny programme des Nations Unies pour le développement izay miaramiasa amin'ny ministeran'ny fitsarana dia manohana tanteraka ny asa izay ataon'ny clinique juridique na ny trano arzo eto Toliara ao anatin'ilay projet antsoina hoe renforcement de l'état de droit ka mba ahafahan'ny trano arzo eto Toliara zany manatanteraka tsakasa ny asany amoran'izay no nandorana n'ilay moto dia ankoatran'ilay moto koa dia misy ny ordinateur sy ny imprimante sy ny photocopieuse sy ny scanner izay hoentina atolotra ny trano arzo koa fanatanterahana ny asany amin'ny fandraisana ireo olona izay ataontsika hoe manana olana eo amin'ny resaky fiarahamonina miankanevaviana ka misy ataontsika hoe violation na droits humains anisan'izany ny vehivavy sy ny ankizy ka ho fanatotosan'ny trano arzoany izay andraikin'izay zany no andorana ireo fitaovana lehibe anankiroa. Nanomboka tamin'ny taona 24 dia nisokatra teto Toliara ny trano arzo ka tamin'ny taona 15 dia nanomboka niara-niasa tamin'ny PNUD. Izahay ato tsy manavaka na olona tsika atao hoe mahitahita na olona ataontsika misaranga sy avahanay raha tonga ato amin'ny trano arzo mametraka fitarainana amin'izay zony voatsindritsindry zay dia raisinay ato. Hitany zareo zany ty trano arzo ty fa tena ilain'ny olona eto Toliara satria tsy andoavam-bola ny ato na diariary
zany hoe zany raha azontsika atao hoe amin'ny teny fisaintsay mahazatra dia hoe 0 franc ny ato, tsy misy vola alohana dia ariary fa raisina daholo zay rehetra tonga mitondra karapanondro ihany zany dia tonga dia afaka mitaraina. Ka manoloana an'izay zany dia tsy haina eny tsy saotra na ianareo ao amin'ny fitsarana na indrindra moa ny PNUD dia samy saoranay satria miara-miasa aminay ato amin'ny trano Arzoa ianareo hatramin'izay 2012 zay ka hatramin'izao mbola mitohy ny mpiara-miasa ary hita rehefa mitatra zao ny asanay makany Milenaky sy Saint Augustin dia misy audience foraine ny any isam-bolana isam-bolana. Miaro zon'olombelona ity trano Arzoa ity ka raha misy ny tranga miseho aminao dia manatona etsy amin'ny Vohibeny Etsimenatsy tsy andavam-bola. Tonga ty ny taom-pianarana vaovao 2017-2018 ho anay ato anatin'ny lycée mixte Mavatsy manokana zany dia vonona tanteraka amin'ny fiatsehana n'izao taom-pianarana vaovao zao arak'izao ahitahatsika azy rehetra zao zany. Vita moa zany ny année scolaire 2016-2017 dia hilitsy ihany koa amin'ny taom-pianarana vaovao izay efa hitatsika amin'izao fotoana izao. Eo ny fanomanana maro samihafa izay tanterahana ihany koa ahafahana militsy amin'izay taom-pianarana vaovao izay. Isaorana ny fanjakana, isaorana ny ministère fanabeazam-pirenena izay tsy mitsahatra ny manome tantsoroka manjakariva mba ahafahana zany manatsara an'izay resaka ataontsika hoe fanabeazana zay. Be dia be ny ataontsika hoe ny asa vita ao anatin'izay indrindrandrindra fa ny asa izay tanterahin'ny ministère fanabeazam-pirenena fa mino angamba ao fa izahay aty amin'ny sekoly tsirairay ihany koa dia mandray atanana zay azo atao entina hanomezana sehatra hanavaozana an'izay sehatra ny fanabeazana izay. Noho izany dia efa vonona tanteraka ato amin'ny lycée mixte Mavatsy 2 ny mpampianatra, ny mpanabe, ny mpianatra ary ny ataontsika hoe ny toerana ahafahana mandray an'ireo mpianatra reo amin'izay fanatanterahana ny taom-pianarana vaovao zay. Ho an'ny fanadina fanjakana moa zany azo lazaina hoe nisy ny fivoarana na teo amin'ny BPC zay tsaratsara na dia mibaka zay hita zany ny fivoarana ny fiakaran'ny résultat ka izay tokoa zao no mahatonga anay amin'ity taona vaovao ty izay tsy ho vita samy rery fa tsy maintsy mila fiaraha-miasa amintsika rehetrarehetra ny mba hanatsarana an'izay hatrany ny mba hampitomboana an'izay ataontsika hoe résultat zay zany hatrany. Eo ihany koa moa zany mizay efa iarahantsika mahita ankehitriny ny resaka valanaretina izay hita ankehitriny amin'ireo toerana vitsivitsy eto Madagasikara ny pesta dia eto zahay zany dia anatiny manana an'izay fandraisana an'izay zay ihany koa ary tsy vitany hoe misy an'izay valanaretina zay avao fa efa anjaikitsy efa niraisinay hatramin'izay zany ny resaka fanadiovana satria tsy misy vahaolana tsy misy ataontsika hoe fiarovana voalohany indrindra raha tsy ny zay resaka fahadiovana zay resaka propriété zay ao anatin'ny fitantana ka efa nanjay antanana an'iny zany zay hatramin'izay ary ny hamafisina zany ankehitriny ka ny diovina ny ataontsika hoe ny maloto rehetrarehetra natao zany ny hampadio azy na ny salle de classe zany no havaozina amin'ny alalan'ireo ataontsika hoe fandokoa na fandiovina ihany koa ny manodidina ny ato anatin'ny sekoly zay efa natao amin'ny ataontsika hoe fanomana an'izay taom-pianarana zay iatsihatsika koa zany ty taom-pianarana vaovao ty. Ka eto zany zahay manome toky zahay ato amin'ny lycée mixte Mavatsy 2 na dia mbola tsy tonga aty amin'ny faritra misy atsika zany zay valanaretina zay mino angamba zahay fa tsy seho aty amin'ny faritra misy atsika zay satria vonona dia vonona avokoa zany na ny tompon'andraikitra na ireo mpianatra amin'ny ataontsika hoe fiarovana mba tsy hisy an'izay valanaretina zay. Entanina ihany koa moa zany ray aman-dreny amin'izay resaka fisiany valanaretina zay indrindrandrindra fa ny ray aman-dreny mpianatra ato amin'ny lycée mixte Mavatsy 2 satria ireo zazareo zany dia tonga aty miala avy an-trano ka hamafisina ny resaka fahadiovana na ny an-tokantrano. Raha ohatra koa zany hitatsika fa ny zanakatsika ataontsika hoe efa misy an'ireo fambara rey satria efa hitatsika amin'ny fahitalavitra efa misy ekipany
ministère ny fahasalamana manatanteraka ny asany manentana any amin'ny fokotany manambara amintsika hoe inona avy ny zavatra tokony ho fantatsika, inona ny fambara fa hoe azon'izay valanaretina pesta zay le ankizy zany na le olombelo. Ka efa rehefa hitatsika zany fa tsatsin'izay fambara zay le zaza dia entina any amin'ny hopitaly avy atsany fa tsy azo atao intsony koa zany no mandefa azy aty an-tsikoly. Fa hatram'izao moa zany manjaky ty androany mbola tsy misy eto atapy-tanànan'ny Toliara zany aretina pesta zany fa ny fiarovana mba hisakanana an'izay zany no ataotsika tsirairay. Koa mirary ny rehetrarehetra zany, mirary ny mpampianatra, ny mpanabe, ny mpianatra mba ataotsika hoe haharitsy hatramin'ny farany amin'izay taom-pianarana vaovao 2017-2018 zay.